Miarahaba anao manaraka ny météo, ny sary azontsika tamin'ny zanabolana, mbola mitoetra hatrany ny alizay izany, indrindra ho an'ny ilany atsinanan'ny nosy moa izany no tena voakasika ao anatin'izay. Mbola mitohy izay ho an'ny andro rahampitso fa manomboka ny alahady sy alatsinainy dia efa mihalefy tsikelikely izay ary tombanana verina maina izany ny andro manomboka ny alatsinainy saika manerana ny nosy. Ny maripana ihany koa anatin'izay ahitana fiakarana kely izany ny maripana mandritry ny 3 andro ho avy eo. Ny morontsiraka atsinanana, somary ho mafimafy ny onjan'ny ranomasina aty amin'ny morontsiraka atsinanana iray manontolo iny noho ny fisiana alin-drano avy any atsimo atsinanana moa izany koa iangaviana ny mpiandriaka mba hitandrina manoloana izay. Toy izao ary ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina, hisy ny orana amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy iray manontolo iny izany ho an'ny rahampitso vao maraina. Ny maina ao anatin'izay dia ny aty amin'ny tapany avaratry ny Vatovavy Fitovinany aty. Hanerika ny andro raha ny any amin'ny faritry ny Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanany aty amin'ny faritry ny Haute Matsiatra ary koa ny any amin'ny faritry ny Ihorombe any izany. Maina ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny faritra sisa. Ny ampitso tolakandro mbola mitohy hatrany izay rotsak'orana izay raha ny any amin'ny faritry ny Sava sy aty amin'ny faritry ny Analanjirofo aty. Mahazo an'izay ihany koa ny aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana, miitatra hatrany amin'ny morontsiraky ny Nosy, izany hoe ny distrikan'i Taolagnaro. Arahina orana tandrifin-drahona kosa ny any amin'ny faritry ny Ihorombe sy ny aty amin'ny tapany andrefan'ny faritry ny Anosy aty, izany ho an'ny rahampitso tolakandro. Mety mbola ahitantsika herik'andro ihany koa ny any Alaotra Mangoro. Mandrahona ny andro raha ny aty amin'ny faritry ny Atsinanana, izay mety ho arahina orana ihany koa ny takariva, fa ny ambiny saika maina amin'ny ankapobeny ny faritra sisa. Ny mari-pahanantsika ho an'ny rahampitso, ny ambony indrindra amin'ny vao maraina izany izao dia hahatratra 25 raha ny aty amin'ny faritry ny Sofia aty. Ny morontsiraka moa izany dia manodidididina ny eo amin'ny 19 ka hatramin'ny 21 degré celsius. Ny eto afovoan-tany kosa indray 10 degré ny ambany indrindra ary 19 ny ambony indrindra, izay any amin'ny faritry ny Vakinakaratra hatrany no ahitana an'izay. Izay ny météo-ntsika tamin'ity androany ity. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.